Ahitana andininy mihoatra ny zato ny mpitsipika anatin'ny antenimiera-pirenena vao narafitra ka dinihina manomboka rahampitso eto Tsimbazaza. Ny fanapahana ao ihany no hamaritra raha laniana isan' andininy izy ireo na isan'tokona chapitra izany. Amin'ny ankapobeany anefa tsy dia isy fanovana firy izay hodinihina raha ny fahitany ny mpahailalana azy. Akina ihany koa amin'ny firafitry ny ilalàna amin'ny ankapobeany eto amin'ny firenena koa ny afahana mandrafitra ny fitsipika anatiny zany. Ka raha ohatra misy fiovana ny lalàna amin'ny ankapobeany, ohatra amin'izany ny hoe ny prime ministra zao ohatra dia avy amin'ny maro anisa vao amin'ny antenimiera-pirenena araka ny lazaina lapanorenana, de mety misy fiovana kely koa zany eo amin'izay zavatra satria lasa andraikitry ny antenimiera zany zao a ny fanolorana prime ministra ohatra zany, de mety misy fiovana kely zany mikasika an'izay zavatra zay a, mety raha tsy nisy zay teo aloha de lasa mety tafiditra ao anatin'ilay fitsipika anatiny. Ny olom-boafidy miaradia amin'ny filoha no tsy nankasitraka loatra izay fitsipika anatiny efa lany herinandro maro ka nitarika ny fandiniana azy indray. Araka ny fantatra etsy an-daniny, tokony ho amin'ny fivoriany ara-potoana ihany no anaty lahadinika ny fitsipika anatin'ny antenimiera-pirenena. Aritra 20 andro ny fivoriana tsy ara-potoana ety amin'ny antenimiera-pirenena hisokatra rahampitso. Raha ny lalàna ao amin'ny 5:70 dia tsy tokony hivoana amin'ny lahadinika izay nampanatsoana avy amin'ny alalan'ny convocation no tapahana teo anivon'ny filan-kevitry ny ministra nataon'ny filohan'ny repoblika ny lahadinika hodiniana mandritra izay 20 izay. Tsy ho asa miandry ny solombavam-bahoaka noho izay ny fanovana biromaritra sy ireo folom-bomiera raha ny lalàna mamaritra ny fampiantsoana fivoriana tsara-potoana no jerena.